Toe-panaraka an'Andriamanitra no hazahoana ny zavatra rehetra. Zay indray no jeretsika ao anatin'ity vidéo ity Manasa anao hanaraka an'izany hatramin'ny farany noho izany aza miala. Fiadanan'ny tompo amintsika rehetra tompoko. Faly miaraka amintsika indray androany mino fa salama tsara ianao raha tsy salama ianao dia manonona fanasitranana ho anao amin'izao sekondra izao. Hoy Timoty voalohany toko 4:9 hoe fa mahasoa kely ihany ny fampiasana ny tena, fa ny toe-panaraka an'Andriamanitra no mahasoa amin'ny zavatra rehetra. Misy refina fahasoavana anankiroa ireo. Voalohany ozy izy ny ten'Andriamanitra hoe mahasoa ihany ny fampiasaina ny tena. Tia ny ten'Andriamanitra tenena zany dia zao mahasoa ihany ny asa. Ny kristianina dia tokony tena hiasa. Mahasoa ihany ny diplôma, ilaina ny diplôma. Mahasoa ihany ny fianarana. Tsy hoe zanak'Andriamanitra tsy hoe mpivavaka dia tsy asa na tsy tokony hianatra, fa tsika zanak'Andriamanitra ary ny tokony hiasa satria na amin'ny Baiboly ary miteny izay tsy miasa aoka izy tsy hihinana. Mitsodrano sady ho an'ireo izay miasa, ho an'ireo izay mpandraharaha Andriamanitra ne hita sy hanasoanao. Hoy izy ny ten'Andriamanitra mahasoa kely ihany ny fampiasaina ny tena, mahasoa ihany ny fampiasaina vatana na ny manao sport ary io tena mahasoa antsika ilaintsika zany. Teboka faharoa dia zao fa ny toe-panaraka an'Andriamanitra no mahasoa amin'ny zavatra rehetra. Zany hoe ao amin'ny toe-panaraka an'Andriamanitra zany no hazahoana ny zavatra rehetra. Tena hiasa isika mandritra ity taona ity, hianatra ny mpianatra, fa ny hazahoana ny zavatra rehetra ho ny Baiboly dia ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Noho izany mahasoa amin'ny fiainantsika rehetra ny ara-panahy. Fa zao na eo ary ny asa, na eo aza ny fianarana, dia manokana fotoana ho amin'ny fiainam-panahinao ianao, manokana fotoana hamonjena fotoam-bavaka, manokana fotoana hivavahana, manokana fotoana hianarana tenin'Andriamanitra. Fa tsy hanenina ianao raha manokana fotoana ho an'Andriamanitra. Raha sitrapon'Andriamanitra zao tsika dia hanokana fotoana isan-kerinandro ahafahantsika mihaona, miara-mivavaka, mideran'Andriamanitra sy mianatra tenin'Andriamanitra. Hanao vondrom-bavaka isika na cellule de prière izay hanasanantsika rehetra eto Antananarivo sy ny manodidina, hanasanantsika tsy hakanavaka na avy amin'ny fiangonana inona ianao na avy amin'ny fiangonana inona, dia asaina hanatrika an'izany fotoana izany. Tsy ho ela dia hanokana fotoana isika. Noho izany hanasananao fa Andriamanitra tsy mba manavakavaka. Ho antsika any ampitan-dranomasina, ho antsika any amin'ny province, mba manana faniriana ianao hianatra tenin'Andriamanitra. Hanokana fotoana ihany koa tsika na ao amin'ny Zoom ahafahantsika mianatra tenin'Andriamanitra, ahafahantsika mandroso ara-panahy satria hoy izy ny ten'Andriamanitra ny toe-panaraka an'Andriamanitra no hazahoana ny zavatra rehetra. Noho izany manana teny fikasana ho anao Andriamanitra. Rehefa tena karakarainao ny fiainam-panahinao, manokana fotoana ianao ny fiainam-panahinao, mahazo tombony amin'ny zavatra rehetra ianao. Ary zany mahatonga ny apôstôly Paoly niteny hoe mangataka ary rahalahy mba ho ambinina ianao tahaka nanambinana ny fanahinao. Zany hoe tsarovy, rehefa ambinina ny fiainam-panahinao, rehefa tahina ny fiainam-panahinao dia tahina ny fiainanao rehetra. Hivavaka tsika tompoko. Misaotra Andriamanitra ny amin'izany teninao zany fa mba tiako raha mba hitombo indray ny etaeta ny fifandraisanay aminao Andriamanitra. Tiako Andriamanitra raha mba hitombo mihoatra noho ny tamin'ny lasa ny fiainam-bavaka tsiraray avy, ny fitiavanay mamonjy fotoam-bavaka. Dia Ampio zay Andriamanitra mba hikatsaka manokana ny fanjakanao sy ny fahamarinanao amin'ny anaran'i Jesosy. Ampio ho tia vavaka, ho lasa olom-bavaka, ho tia fotoam-bavaka. Dia aoka ny herinao ameno ny tsiraray avy mba ho tia vavaka. Dia tahina ihany koa ny fiarahanay ianao me toerana, me fotoana ahafahanay miaraka miangona amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Raha nafinaritra anao ny vidéo dia aza misalasala hatrany milike sy micommente sy mipartage. Zay no ahafantaranay fa tianao le vidéo. Raha mbola tsy abonné amin'ny Pejy ianao dia Manasa anao isabonina amin'ny Pejy dia mame fotoana antsika amin'ny herinany toy izao indray. Veloma tompoko.